Trecem pe ful, ni vula na julai, atel un pulsul arivu. Manat să ne rabă după clasă, tu cuva, vi tu ngasu ian kiu, atonat ni fa pala lambo vau, tu ni faita lafta. Te plus mă dascar, manasanona rachizania, ceam ni fara ni ian kiu, mira banau, ftea vana duni. Mira banau, rum iermana, na mira bă, tu cuva, si tu clan, manasan si kia panazan, anarca izau, fa pala lambo vau, mi fantan, e tu mi te plus madagascar, izau. Umina no vetrany ary ny tapany voalohany amin'ny lohateny baovao nanapa-kevitra ny idiran'i Madagasikara amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny filan-kevitry ny governemanta izay nanatanteraka fivoriana androany maraina teny amin'ny lapany Mahazoarivo ny Premier Ministra izay Christian nandritra ny fionana fohy tamin'ny mpanao gazety no tanana ny datiny 5 novambra 2025 amin'ny fihodinana voalohany ary 20 desambra 2025 ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay natolotry ny voamira mahaleo teny misahana ny fifidianana Atovlai în ambeful tona mat votiv ce nipitant filaminan atau a Betingil cu a comunna Betinjak nu ni arara atant și au la ruafa i raitapu amnuza la Iuanciu în votiv ta sunarat ca manara ca fița bună amnizov tona izom. Fa aziula mi s-a ruant nove mi casi ca izerengenu mat votiv ce nipolista automasin Ani și Marena Anduan și dacă mi-e fuțul la eteră, îmi blocur siru arivu. Azi o să pe la cu sunt el luafa ca vivav ni rei. Totul juni pe tanjun fi la mine, nu pani în daga motu, si pa nou, fa na fie nem tambas, automasna izi iriu. Arifara în mare europeană cea iară ni culcul și am nealala ni fanara rotana aranu fene în zirmantul, ni fanut cu tine ambulă panzacană, si ni fana parapaifan, nu i san changa culcul matet ca iret Madagascar, dar na bar ni urinaf cea miati am ni culcul. Vă vom sunga în Anjuan și ni vă politica mi fan rec, am ni fiftianan, na na pa kevce ni tira ni Madagascar, am ni fiftiana flun pirenin, ni filan kevce ni guvernamanta izei, na na tantera ca fivurina în Joan Marena, te nem ni lapa ni mazuariv, un ni preamnistia Cristian Țai și na nicin ni fionan fui, tam ni panu gazeti. Folofolana di panza ca n-am bisa dimi fan rai cam ni fi fi diana na nu nu ni an ni fi la kif cun guvernament an doanzi ca isan zan mumba ni fi antsu na ni pfid ya nu tanan ni dat ni siv novembra telum pul suariv o an ni fi din navolu ani aropul decembra telum pul suariv nu fi din navaru am ni fi fi diana na folu pirene ni zai na tulcun vomira maleuten misa na ni fi fi diana na isin ni fi fi diana na mtitau na telum pul suariv o iti am baza un Madagascar folu pirene na vavau ni tao na efatra amby roapolo sy roa arivo hoy hitsay Kristian fanazavana io amin'ny sariny ivarasata firenena mandalan'ny demokrasia ny tany tandalàna sy ny fanjakana tsara tantany i Madagasikara hoy ny premier ministra tsay Kristian antony tsy maintsy isiny fifidianana amin'nyity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity araka ny voarafitry ny lalàny isan'ny voaresaka tao anatin'ny filan-kevitry ny governemanta io marana io ny forosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ca nintin prem-ministra nanamaf fa atau nivulan în novembrie și decembrie ni fifidianana ra is ni fiudinana voluan si faru. Arsenina tunga Madagascar nisani au nati ni firinena ful zei aitana zan demokrasi zani ati Afrika dien fanovatsika ni fifidianana. Ni zutra pifidianu tom tzika fantatero fa amtiton na tirambran pusu arrivti nu tocmai în noua tăcere fiftiană, nu funcționează în public. Ba fantastică, ană nu funcționează în public. Am ni vândut anuari, am tona ifțam prompul suariv. Ni filanchev guvernamenta ze avinvuri am zoftona zoa, dia nu napakevich. Ni diretica o anati ni zani fiftiană nu funcționează în public azan. Vlaș cum bine bine. Cine te tiandru? Ni anovana ni fidianana nu vrazan la lana. Fa ni fiantsuna ni pifidi ifidi am zote tianju so. Ca ni fidianana voloni rusutik am zan fidianana voloni republica zania dia toțic
amin'ny lakamisa fahasivy ny volana novambra taona telo amby roapolo sy arivo ho avy zao. Raha toka tokony ho isy ny fiodinana faharoa dia ataontsika amin'ny faharoapolo ny volana desambra amin'ity taona ty ihany ko. Dia ny afatra avy amin'ny governemanta dia misaotra aloha ny voaka malagasy manontolo tsintsatra mitandro zay fihavanana sy fitoniana zay a to anatin'ny fotoana lava anatin'ny fotoana mihoatra zao, ary mampirisika hatrany ny mpanao politika malagasy hitandro zay fihavanana sy fifandajana zany a amin'ny fiatrehantsika ny sotrampifidianana ho an'ny finoana ho aminao zaontsika finoana publika vaovao zany a araka zay voalazako teo zay. Dia mankasirisika rehetrarehetra fa dia manamafy a ny voalazan'ny senia ny governemanta amin'ny fiodinana voalohany a zay ataontsika ny fahasivy ny volana novambra, ny fiodinana faharoa raha ohatra ka hoisy a ataontsika faharoapolo ny volana desambra. Ankoatra ny didim-panjakana fiantsonan'ny mpifidy, didim-panjakana mifandraika amin'ny fikarakarana ny fifidianana maro ihany koa no nodiniana teo anivon'ny filan-kevitry ny governemanta. Nandinika andreo volavolana didim-panjakana samihafa zany ny filan-kevitry ny governemanta voatapitra teo a kasika indrindra ny voalohany loha zany a dia izay datin'ny fiantsoana ny mpifidy zay, zany hoe décret de convocation des électeurs izay efa nambaran'andriamatoa prime ministre teo zany. Dia misy didim-panjakana maromaro ihany koa mikasika ny fikarakarana ny fifidianana zany a izay niainga tamin'ny sosikevitry ny voamira mahaleo tena mikarakara ny fifidianana. Zay zany no mafisina hoe surproposition any seni a ny fanapa-kevitra amin'ny ankapobeny zany a izay noraisina manodidina an'izay fifidianana izay. Volavolana didim-panjakana misa dimy a no nolaniana teo zany a ny dinin'ny governemanta efatra dia nolaniana ao anatin'izay fikarakarana ny fifidianana izay. Everina moa fa mbola ampitaina amintsika ao anatin'ny tatitry ny filan-kevitry ny governemanta tahaka ny mahazatra ny mikasika an'izay rehetra izay. Afa eo amin'izay vaovao amin'ny fifidianana izay an-trano manana zom-pirenena malagasy feno ny filoha Andrazoelina ary afaka mirotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena atao amin'ity taona ity ahoany loholo Madagasikara manambitana Richard. Manoloana ny fivoizana ataon'ny olona sasany amin'ny fahaverezan'ny sombirenena malagasy ananan'ny filoham-pirenena Andrazoelina izay entina nakanana azy amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia nahitsy ny tenin'ity loholo Madagasikara ity fa nylalam-panorenana no lalàna ambony indrindra ary voalazao fa rehefa mahafeny fepetra dia afaka mirotsaka avokoa. Mahita ny loholo Madagasikara raha manambitana Richard fa mahafeny izany fepetra izany ny filoha Andrazoelina ka afaka mirotsaka malalaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay atao amin'ity taona ity fanenikevitra eo amin'ny sary fanakorotana ny sain'ny vahoaka malagasy sy fandemena izao fitondrana izao no ataon'ny olona sasany mivony tsy fahafahan'ny filoha Andrazoelina mirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena izay atao amin'ity taona ity. Tsy misy lalàna ambony lalàm-panorenana malagasy izay mifehantsika hatramin'izao hoy ny loholo Madagasikara raha manampitana Richard, nambara ny tenany fa araka ny lalàna mikasika ny firotsahako ho fidin'ny filoham-pirenena dia mahafeny ny fepetra ny filoha Andrazoelina ka afaka mirotsaka malalaka ny tenany. Tsy misy lalàna ambonin'ny lalàm-panorenana izany. Ny lalàm-panorenana malagasy izay misy antsika manoloana indrindra mikasikasika ny firotsahako ho fidiana an'izany filoham-pirenena izany dia ao amin'ny andalana fahaenina amby efapolo efa hazavaina amintsika matetika. Dia zohan'ny olona rehetrarehetra no milatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena, ho filoham-pirenena rehefa manana zom-pirenena malagasy izy. Ny faharoa manarakarak'izay, rehefa mihoatra ny dimy amby telopolo taona ny taona ny olona ty rotsaka ary ny fahatelo indrindra zany dia ny fametrahana ny enim-bolana ny fipetrahany eto amin'ny tanin'ny repoblika ny Madagasikara alohan'ny iafaran'ny taratasy firotsahako ho fidiana. Eto zany dia apetraka azavaina amin'ny tsika vahoaka malagasy fa tena manana zoa afaka irotsaka ho filoham-pirenena ara-dalàna ny filohan'ny repoblika Andrinirina Rajoelina raha mbola irotsaka izy amin'ny fifidianana filoha manaraka amin'n'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Manao antso ihany koa ity loholo Madagasikara ity ny amin'ny fandrebirebe natao amin'ny vahoaka mba tsy ho mora voasarika amin'ny fanaratsiana fahatana izao fitondrana izao, aoka samy andry am-pitoniana ny fifidianana mpanao politika rehetra ho izy
mba hanaporofoana fa tany mandala ny demokrasia marina i Madagasikara. Raha tena manana ny toetsaina demokraty ny mpanao politika eto Madagasikara, manana ny esprit mademokraty atsika tsika, dia tsy misy afa-tsy ny fifidianana irery ihany no hahafahantsika mitondra ny tany sy ny firenena, afahafahan'ny filoha anankiray mitondra an'izany tany sy ny firenena izany amin'ny mandà manaraka indray. Ka aokantsika hiandry mpilaminana miantso avy ny vahoaka malagasy voarebireby ao anatin'izany fomba fanoerana, fomba fanenjehana, fomba fanaratsiana ary fomba fandemena izao fitondram-panjakana izao. Vao mahakasika ny fampianarana ambony kosa indray dia mitaky ny fametram-pialana ireo tompon'andraikitra isantsokajiny mpiahy ny fampianarana ambony ny sampana CSS Antananarivo. Malohana ny tsy fahatanterahana ireo tompon'andraikitra misahana ny fampianarana ambony ny fangatahana izy ireo ka dia mitaky ny fametram-pialana ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-siansa, ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola ary ny prime ministra lehibe ny governemanta ny sesay sampanantananarivo nametraka fampafantarana fanambanana fitokonana 270 ora izy ireo efa miato tanteraka ihany koa ny fampianarana anivo ny oniversite mitatitra ny fanambarana Elisa Hermann sy Eric Ranefson. Mbola tsy misy ny vaholana naroso manoloana ireo fitakiana maro lafo nataon'ny CSS sampanantananarivo ka anatanteraka fitokonana tsy misy fetrany ireto farany aoriana izao 270 ora manaraka izao. Ireto avy ireo teboka miteraka olana sy savorovoro eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Mbola tsy tonga eo ampelatana ny ankamaroany ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra. Ny volan'ny ora fanampiny sy ny volan' ireo mpampianatra mpikaroka antselika tao ampianarana 8:30 sy 2:00 sy 7:30 sy 2:00. Ary ho an'ireo efa nisitraka izany kosa dia banga 100% ny vola tokony noraisina. Ary satria tsy mbola tonga eo ampelatanan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra sy ny mpampianatra antselika ny volan'ny ora fanampiny sy ny vakasion ny tao ampianarana 7:30 sy 2:00. 20 sy 2:00 sy ny taom-pianarana 20 sy 2:00, 20 sy 2:00 satria tsy mbola tonga eo ampelatana ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra misotro ronono retraité chercheur ny indemnité de recherche et d'investigation nanomboka ny taona 8:30 sy 2:00. Tsy mbola misy mangirana ny handoavany ny fitondrana ny vary mangatsika an'ireo didim-panjakana misa telo lazaina hoe relika et rappel des 3 décrets. Iverina ho tsy mahavita ny asa ireo tompon'andraikitra mifehy ny fampianarana ambony raha ny fanazavana koa mangataka ny fametram-pialana ireo tompon'andraikitra ireo ny sampana CSS Antananarivo raha ny tenin'izy ireo. Mitaky ny fametram-pialana na ny fanesorana an'ireo tompon'andraikitra izay tsy nahavita ny asany ny adidy aman'andraikiny ka lasa vato manohariana sy sakana amin'ny fampandehanana ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa dia ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa izay ary ny ministry ny vola sy ny toekarena ary ny prime ministra lehibe ny governemanta. Ho an'ny toliara kosa isika araka nambara tamin'ny lohatenim-baovao teo dia tovolahy iray no maty voatifitra, olona telo hafa kosa no naratra mafy vokatry ny savorovoro tao amin'ny fokontany Betsingilo komuna Betsinjaka ao anatin'ny distrika ny toliara faharoa. Ny tolakandro teo mpitandro ny filaminana iray kosa no naratra mafy voan'ny famaky teo amin'ny lohany. Resaka ady tany no fototra izao fitifirana sy fifandratrana izao. Voatery ny tifitra ireo mpitandro ny filaminana ho fiarovatena araka ny fanazavana TV Plus toliara. Dizadisa nateraka ny ady tany izay nitarika tamin'ny fanamborana ka nitondrana mpitandro filaminana no ny afara amin'izao fitifirana izao ka namoizana aina tovolahy iray 50 taona ary navoatifitra ihany koa olana kiroa hafa izay vehivavy ny iray. Inona tonga le fitifira zany? Inona tonga le fitifira? Le faroa zany no nitsepaka miaro tena mpamoraky ireo amin'izay. Dia nitifitsy ireo zay moa ny aloha. Nitatifiry ty voatifitsy? Voatifitsy olo telo. Telo ro zy voatifitsy lehilahy roa lehilahy dia nankapela raiky zay zany nikiraha misy any nankajavo tava natibe aby nankajavo nahavita BPC efa azy voatifitsy eo maty eo
Azi mateu sau votif? Mateu zan engleză BBC. Firtau. Ampela frungambiu. Le mateu. Ampela neu zan engleză baca mizo marat sam kekio. Cine angala se rulure oare cine si zavata tu cum natau nu fa? Ara ca ne resta hai doze cu aditan. Ca aditan adimadiu. Si tu cum nu lata han ai nu rumaru manaca mizo. Ca cine sa ati zai rai mandel la uat cine si ifi ventende azan zan fatu uruizau. Zan cu tare engleză pantacan. Atau nu doar unii sunt mumbaz, vuzei zahai manu fangata na hoi, acurun fițara nganiu. Pitaun filamina na iraikusa nu naracha maf, von famaki te omniluan, fiaruvante na nandita nisakurka, nu natunga nifitifirana, raha niluaran bauvau a chan. Iwariva yudia nis nifanantuna na si fampresana, te omni pitaun filamina na siruarai manjin, natau andamina na izaurara izau. Fanjangana tsy fandriampahalemana ihany koa ho any amin'ny faritra atsinana ny Madagasikara iny dia lamisaro antsoina hoe mikasy Kaizera indray no maty voatifitry ny polisy tao Tomasina androany maraina ary azo sampela kosa ny telo afaka vehivavy ny iray amin'izany no tondron'ny mpitandron'ny filaminana ho mpanendaka moto sy mpanao fanafihana amin'ny tambasy ao Tomasina izy ireo tomponantoka tamin'ny fanendahana moto izay nifanesy nitranga tao Tomasina tamin'ny herinandro lasa teo izy ireo hiatrany tatry ny mpitandron'ny filaminana ary anisany nandroba ihany koa mpivarotra mpamongady avy nivarotra tao amin'ny bazary kely izay nosakanan'izy ireo teny ambony moto rehefa nodika nahalasana ny vola valo tapitrisa ariary ny zoma fito jolay lasa teo. Ny andinindininy eo amin'ny fandraisam-peo ny solonirina Patrika sy Ems Judika TV plus Tomasina. Somary nirongatra indray ny alatra sy ny fanendana moto ary fanafiana amin'ny tambasy teto Tomasina tamin'ny herinandro teo. Moto latsaka ny folo no fantatra fa very sy nisy nanendaka ka nisany ilasibatra amin'izany ireo moto sy nisy. Teo ihany koa ny fanafiana miaraka amin'ny basy mpivarotra roa mivady avy nivarotra tao bazary kely nandeha nody ka lasa nijola ny vola mitentina valo tapitrisa ariary tamin'izay. Zay ity moa izany mpivarotra eo bazary kely, bazary kely esplanady. Ny arivan'ny zoma moa izay raha izay avy nirava mivarotra iny dia nandeha nody. Izay moa izany efa metatra vetivety izay tongavana eo amin'ny trano. Nisy izany bandrola izay nandeha motony dia pasianay ary tonga dia nijanona. Fa izy nijanona io izany tonga dia nanambana basy sady nisintona ny sakaosy teny amin'ny madama izay nisy vola tao anatiny izy niaraka tamin'ny telefona. Marihana moa izany fa ilay vola 8 million d'ariary ny tao anatiny telefona honor. Akoatran'ilay madinidinika izay, izay aloha ny tena izy. Izay izany aloha ny aksionazy anay a, tsy afaka namaly izay satria zareo arme. Jola miisa roa antsoina hoe Mika sy Kaizera no maty voatifitra ny polisy avy amin'ny fipa eto Tomasina androany maraina tao anjoma. Araka ny fantatra dia vao nivoaka ny fonja izy ireo. Telo hafa kosa no azo sambelina ka vehivavy no iray amin'izy ireo. Ary moto miisa roa no tafaverina amin'ny tompony. Izy ireo ihany koa no voatondro ny mpitandro ny filaminana ho anisan'ny tompona antoka tamin'ny alatra sy fanendana moto ny fanesy teto Tomasina ary ny fandrobana ny vola valo tapitrisa ariary an'ilay mpivarotra mpamongady avy nivarotra tao bazary kely rehefa nandeha nodiny zoma fito jolay lasa teo. Tamin'ny omaly ariva moa izany dia efa nisy ny opération natao ary tamin'ny maraina teo ka dimy lama zany tratra amin'ireny jola ireny dia ny roa zany voatifitra ny polisy pirenena fa ny telo kosa dia azo sambelina fa ny roa lahy kosa ankoatran'ireo dia mbola karona hatramin'izao satria nitsoka. Dia raha jerena ma zany ny asa fanendanana ataondry zareo ma zany dia nisy ny teny Valpinson tamin'ny faramparany volana jona teo izay olona mandeha moto amin'ny andro arivariva moa zany dia nendandry zareo dia very tany moa zany ny moto miaraka amina vola teo koa tamin'ny 4 juin teo dia teny anjoma izay misy madame mitondra sinisy dia voaendaka ihany koa fa soa ihany moa zany tratra ao moa zany le sinisin'ilay madama voatsela tamin'ny azoma teo tamin'ny 7 juillet tokony tamin'ny dimora sasana riva misy olona ena bazary kely manao grossista izy mivady rehefa nodima zany dia
ni raveny jolary koa le tratra reo ni famarona reo olondratsy tafavoaka ny fonja tato ato no mampiverina indray nitrangana tsy fandriam-pahalemana eto Toamasina ankehitriny io raha ny fanazavany mpitandro ny filaminany. Manokana eto amin'ny TV Plus Madagascar, anasana ny Dina Andriamaoly, sekretera jeneraly lefitry ny fiadidiana ny Repoblika. Arahanao eto amin'ny TV Plus Madagascar ny Alarobia 20 Jolay aorian'ny vaovao. Intro atolotra antsika kosa izao ny resabe. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Mirabany Monsieur le Maire nainandriantsitohaina mivady nahazo farasidimby. Ho tonga taiza i Charlie? Ny fil d'info en 24/24 mampafantatra. Alatra vola valo tapitrisa ariary karohan'ny zandary Sam Stephanie. Namoahan'ny zandary ny sambava filazana fikaroana ny vehivavy manja dia manja misary Sam Stephanie. Fantatra fa ny mampiasa azy no nitory ka izao ny fara amin'ny famoahana ny sarin'izao raha ny vaovao fangalarana vola valo tapitrisa ariary na 40 million FMG no ikaroana sy ilana azy ho an'ny fanadidiana saingy tsy hita popoka izay misy an'i Ramatoa Kely Sam. Efa nisy ny fidinana natao tany amin'ny fokontany nipetrahany farany dia ambodiny sotry saingy tsy tratra tao intsony ny Sam Stephanie. Ny fil d'info en 24/24 mampafantatra. Tafakatra 5000 ariary ny euro iray androany. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Olona iray no namony ainy voatifitry ny mpitandro ny filaminana. Ny iray kosa naratra mafy izay mbola ao amin'ny klinika Saint-Luc Rakotomavo Andabizy ary ny fanoteliny voatifitra teo amin'ny tongony ka efa nivoaka ny hôpitaly. Vokatry ny savorivory makasika ady tany tao amin'ny fokontany Ambolofotsy, komuny Betsinjaka Imaraina io. Raha ny fanampim-baovaovao iray dia polisy iray ihany koa no naratra tao anatin'izany fanjevona izany. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Komuny Ambatomainty, distrika Amparafaravola, zazalahy tokony ho fito taona no maty tao anaty lasy milolo teny Antanimbary. Ny alahady 5 Jolay tamin'ny 3:30. Araka ny fantatra dia nikeobary ny rainy sy ny reniny ary izy natory tao anaty lasy. Tsy avy eo amin'ny lasy ny afo fa pitikafo no entin-drivotra. Tsy afitra ny ainy ary afo efa nirehatra no hita tsy nisy azo ny entana rehetra. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Nasaina ary andray anjara amin'ny matso lehibe fetim-pirenena frantsay atao an'i Paris amin'ny androny 4/10 Jolay io ny semipi. Matetika no voasa anatrika io fotoana io ny tafika sy zandary malagasy isataona ary mazana dia mandray anjara amin'ny matso mihitsy izy ireo. Tamin'ny fetim-pirenena Komorianina lasa teo ihany koa dia voasa manokana ny delegasion'ny tafika malagasy. Nipejan'ny polisy pirenena mampafantatra rangahy iray nitratra namakitrano tamin'ny 10:00 teny andohan'ny Mandrisezy ary ny raisim-potsiny niaraka tamin'ilay fahitalavitra nangalariny. Rehefa fantatr'itya rangahy fa tsy nisy olona tao amina tokantrano dia tsy nankasarotra izy fa novakiny ny varavarana ary niditra tao izy. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampahafantatra. Manjolofotra tanteraka ny vato manomboka ny maraina teo vokatry ny fandorana fako. Mitaraina amin'ny manam-pahefana ireo mponina mba hijery ny zava-misy. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Namony ainy ilay lehilahy nitondra moto nidomin'ny fiara 4x4 Romaliariva teny akaiky ny magasin M Matanjombato mba mandry ve hoy ny fianakaviany ny sainao namily ilay fiara 4x4 nandona olona omaly io manoloana an'ireto zazakely roa navela amin'ny maty. Mipejin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny mampafantatra. Mizotra tsara ny fiaraha-miasan'ny OIT sy Madagasikara nanatanteraka fitsidiana ampanajana ny ministry ny raharaham-bahiny Vetsila omaly alatsinainy 4 Jolay 2023 nitalenin'ny biron'ny OIT eto Madagasikara ny docteur Kofi Agosu. Fotoana nanaovan'ny rotota jery totika ny fizotron'ny fiaraha-miasan'ny OIT eto Madagasikara fionan'izay toy ny fivoriana iraisam-pirenena 40 amin'ny 100 nitanterana tany Genève Suisse
nandraisan'ny Madagasikara anjara hatramin'ny taona 1940 dia fanarana iraisam-pirenena eo anivon'ny OIT miisa 10 no nisoniavin'ny Madagasikara ary fiviriana iraisam-pirenena 3 eo anivon'ny OIT natrehan'ny Filohan'i Rajoelina. Izany dia maneho ny fanomezan-danja omen'ny fanjakana malagasy ny fampivoarana ny asa mendrika mifanaraka amin'ny vely rano fahenina nataony ny Filohan'i Rajoelina. Izantsika amin'ny vao mahakasika ny kolikoly kosa indray maro ireo mpianatra iaran'ny kolikoly amin'ny alalan'ny fanararaotana ranofo eny anivon'ny anjerimanontolo. Ny fanodikodinam-bolam-panjakana sy ny fanaparapahefana no isan'ny trangana kolikoly matetika hita eto Madagasikara raha nambaran'ireo rafitra miady amin'ny kolikoly. Mbola ao anatin'ny ady hatrany Madagasikara ny firosoana firongatry ny kolikoly amin'ny sehatra rehetra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Heverina fa mbola tsy misy fiovana ny tahany firongatry ny kolikoly ankehitriny na dia maro ary ny rafitra miady amin'ny kolikolo efa najoro fanadihadihana hoentin'ny Eliza Elomaneo amin'isany reky raha ny avisan. Anisany ahitana tranga kolikoly indrindra amin'ny endrika fanararaotana ranofo ny eny amin'ny sampandraharahainy anivon'ny anjerimanontolo na dia tsy matetika voaresaka aza. Maro ireo ankizivavy mpianatra no hiarany fanararaotana aranofo rehefa mikarakara taratasy na hiarany fandrahonana ataony mpampianatra amin'izy ireo. Tsy mahasamitory nefa ny ankamaroan'ireo mpianatra voankasika izany noho ny fatahorana ny antsonjay amin'ny mety vokatry ny tsy fanekena noho ny fanaparam-pahefana ataon'ny mpampianatra na mpandraharaha eny anivon'ny oniversite. Azo ataony mitory endrika kolikoly hiteny amin'ny fiarahamonina na dia ireo manao kolikoly amin'ny alalan'ny fanararaotana aranofo aza izany raha ny fanazavana. Mila masamy teniny tsirairay indrindra ireo tanora ahafana mampiena ireo fandrahonana ireo. Tsika amin'ny teny hoe lutte fa izay ny teneniko hoe guerre. Tsy misy ady moramora izany ka hoe tsy maintsy ho vita hoe efa 20 taona tsisy vokatra fa ady mitohy ary tsy ho ferantsika hoe firy taona nao firy taona io fa ny ady mitohy ary fantatritsika fa hoe arakaraka ny adivana no mampitombo ny mpiady. Izay mahatonga ny hoe tsy voatery kosa hoe mahakivy fanome courage zany isika rehetra fa tsy maintsy mandresy a miaraka. Manamarika ny 20 taona ny fametrahana ny fifanarahan'ny vondrona afrikanina amin'ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara ity taona 2020 ity izay tarihin'ny komity mpitandro ny fahitsiny teny amin'ny oniversite ny Antananarivo. Nentina nanamarina ny andro afrikanina ho an'ny ady amin'ny kolikolo ny famelabelaran-kevitra mikasika ny ady amin'ny kolikolo izay. Ny andraikitry ny tanora ao anatin'izany indrindra no anisan'ny novelabelarina tamin'ity andro fanamariana ity. Amin'ny pejim-baovao hafa, manakana ny fampandrosoana ny komina ao anatin'ny faritra atsimo Atsinanana ny tsy fampia ny fahalalana eo ny ben'ny tanàna sy ireo mpanolontsaina indrindra ireo miasany amin'ny komina ambanivohitra lasa miteraka olana eo amin'ny fitantanam-bola izany hoe ireo ben'ny tanàna. Ny fampiofanana sy ny fampitaovana no tena ilain'izy ireo ahafahana miroso amin'ny fampandrosoana araka ny fanazavana. Andraikitra sahany ministera ny arytany sy ny fitsinjaram-pahefana amin'ny fanaovana tanin-tsoroka ny komina sy ny fampiofanana ireo tompon'andraikitra ireo mba hisy ny fitantanana tsara sy mahomby na amin'ny lafiny fitantanan-jaran-kabeny izany na amin'ny lafiny fitantanam-bola. Vaovao nangoa ny Gracia Andriantsitoerina. Maro ireo ben'ny tanàna no voaroroy noho ny tsy fahaiza-mitantana, tsy fampia ny fahalalana entina manatanteraka ny asa izay fantatra fa tsy misy ny fianarana natokana ho an'ny ben'ny tanàna. Antony mahatonga ny fahatarana amin'ny fampandrosoana ihany koa izay tsy fampia ny fahalalana izay. Lasa misy olana ny fitantanana ara-bola, ny tsy fitovian-kevitra eo amin'ny mpanolontsaina sy ny ben'ny tanàna satria misy ireo mpanolontsaina tsy mahafantatra ny tena anjara asany. Indraindray izy ireo lasa miditra amin'ny asa tokony ataon'ny ben'ny tanàna raha ny fanazavana ireo ben'ny tanàna. Mera raha milasaky mangala amin'olo ko amin'ny anatin'ny listan'ny conseiller
matetiky gn'olo totoresaka ame fokon'olo agny avao igny resy fa sy manam-pahaizana hoe ty mba mahafatafantatra an'izao ty mahafatafantatra an'izao fa hoe ty lehilahy ty raha miaraka ame listeko ty mahazo vato aho agny zany gn'andehanane hevitry mera matetiky ary izay mahatonga iraky laha miavigny tonga amizay fiarahamiasa sambolany lasa sy mifankahazo eo hevitry tsisy hevitry tsara avy lata ame conseiller ho resiny mera imera koa magnanognano avao koa sy mahafantatra compétence zay da lasa misy raha fandrorotra eo. Tafiditra ao anatin'ny fanatanterana ny fitsinjaram-pahefana miabo sady andraikitra sahany ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana ny fanomezana fampiofanana ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny kommuna amin'ny alalan'ny INDDL, Institut National de la Décentralisation et du Développement Local. Mba manana ny fahaiza-manao ny bentanàna amin'ny resaka bonne gouvernance, fahaizana mitantana n'izany commune zany. Eo amin'ny fandrafetana ny plan de développement commune mba tokony fantatry ny bentanàna zany. Eo amin'ny pitsopitsony ary satria misy tompony andraikitry ny ministera resaka momba ny fitantanan-draharaham-panjakana amin'ny ankapobeny mba tokony fantatry bentanàna. Tanterahinao amin'ny distrika ny farafangana nanomboka ny alatsinainy 10 jolay hatramin'ny zoma 4 jolay 2023 ny fampiofanana ireo tompony andraikitra eo anivon'ny kommuna rehetra ao anatin'ny faritra atsimo atsinanana. Vao eo amin'ny sehatry ny fambolena kosa verivery sy mbany ankabetsahany ireo mangahazo vokatra ao amin'ny distrika ny Manoro noho ny fitobahan'ny vokatra mangahazo tany ketsa indostrialy manodina mangahazo ho lasa lafarina sy fekiole manioka no anjarany Manoro amin'ireo indostria 5-70 efa tonga anatanterahana ny avelonany fafito dia ny fampiroboroboana ny indostria eny fotony. Atanjona ny famahana ny olona ny tantsaha mpamokatra any amin'ny distrika sy isan-tanàna mba tsy asimbasimba fotsiny ny vokatra izy ireo sy ampitomboana ny fidiram-bola noho ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana teo amin'ny fandraisam-peo ny Gracia Andriatsitoerina Trana. Isan'ny distrika mpamokatra mangahazo betsaka indrindra ny ao amin'ny distrika ny Manoro ary misy foana isan-taona mahatratratra ny amin'ny 7.5 alina na 3 alina taona isan-taona. Vokatra izay fahabetsahana izay nefa dia verivery sima ny ankamaroany satria tsy lany hohanina sy amidy ka tsy hita intsony izay anaovana azy hoy ireo mpamboly. Ny vidiny rahateo lasa mandeha ambany satria 500 ariary ny kilao. Teny iarana tamin'ny filoham-pirenena nijerena ny zava-misy any amin'ny distrika ka ametrahana milina fanodinam-bokatra ho an'ny mponina an-toerana. Naseho hitan'ireo mpamokatra mangahazo mivondrona anaty kooperativa any Manoro ireo be ny tanàna ao anatin'ny distrika ireo mpanjara sy olontsotra ny milina afaka manodina mangahazo iray taonina ka hatramin'ny iray taonina sasany isan'ora ka ny mangahazo iray taonina na arivo kilao dia azahoana lafarinina 300 kilao sy fécule de manioc 5300 kilao. Rehefa hodina mantsy ny vokatra dia mitombo ny vidiny no sady mitombo ihany koa ny fepotoana fitehirizana. Tanjona ny anatsarana ny fidiram-bolan'ny tantsaha-pamokatra hoy ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana. Zozontsika dia tsy hanafatra tsony a farinina vita avy amin'ny mangazo na fécule vita avy amin'ny mangazo na amidon vita avy amin'ny mangazo hoe afarana any Indonezia, any Chine, any amin'ny firenena hafa any a fa ny any Manoro no tsy fahitsika. Raha tonga ho eran'i Madagasikara zany dia ireo mangazo avy any Manoro no tsy fahitsika dia mba tsy manafatra tsontsika any ivelany any a dia mba mahazo tombony tantsaha malagasy. Nankasitrahan'ireo tantsaha mpamokatra mangahazo amin'ny distrika any Manoro izao fanomezana tanikaetsa indostrialy ho azy ireo izao midika ho fiahiny ny fitondram-panjakana ny tantsaha. Manasanao kosa izao anaraka ireo tapatapam-baovao. Tsy tokony agaga ny fisian'ny vady tany miditra ponja hoy ny ministry ny fitsarana tsy misy olona ambony lalàna ary mahaleo tena tanteraka amin'ny asan'ny fitsarana raha ny fanamafisa amin'ny manoloana ny fisian'ny fanamelohana ny fampidirana ponja any Majanga ny vady tany iray. Mety ady eloka, mety ady madio rehefa misy ny heverina fa voandika an-dalàna dia ny olom-pirenena tsirairay eto amin'ny repoblika Madagasikara dia manana zoso fahefana anantona ny fitsarana ametraka an'izany fitohin'izany. Ny paketeloka eto amintsika dia mametra hoe misy kosa nefa izay andraikitra izay tsy azonao hoarana noho izany ilay hoe abus de fonction. Ao anatin'ny paketeloka antsika dia voaheloka ny hoe fanaparam-pahefana fenitra hijoroan'ny fitsarana dia hoe mitsara ara-drariny a
ary koa mitsara ao anaty fahaleovantena tanteraka ny fitsarana. Ho afa-pahasairanana ireo vahoaka mampiasa ny lalam-pirenena faharaika amby telopolo izay mampitohy ny distrika an'Antsoisy Bealanana, nahazo ny fankatoavan'ny banky iraisam-pirenena izay mpamatsy vola ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharaika amby telopolo ity raha nitatitry ny governora ny faritry Sofia. Ho asiam-panarenana ihany koa ny lalana eny anivon'ny kommune sy fokontany rehetra mifandray amin'ny lalam-pirenena faharaika amby telopolo mirefy 5.8 kilometatra. Izany dia hanamorana ny famoaham-bokatra amin'ireo kommunina ireo. Fa akorde zany ny volan'ny Banky Mondiala fa ho tanterahany ny lalana avy Ankazobetsema de Bealanana na ny RN 31 atao goudron. Fa misy moa zany délai tsy maintsy respectena, mety 30 jours na 45 jours eo, efa andeha zany ny appel d'offre ahafantarantsika iza le entreprise hanano an'le lalana. Dikan'izay zany efa mahazo matoky zany atsika any Bealanana, fa ho afaka amin'izay zany nofinofy ho lalandratsy ny Bealanana. Zay zany de reto hitantsika piste jaune nareo a, ireo zany le route potentielle na RN 31 zany Ankazobetsema de Bealanana, fa nasiana fangatahana koa ny axe famoaham-bokatra mifandray amin'ny RN 31 io, zany hoe ny commune manodidiny na fokontany manodidiny hamboarina koa zany regny lalana regny. Ny tokony ireo mpitondra tikitiko par silence teto Tomasina androany atalata 13 jolay ny tsy fanekeny mpitandro ny filaminana azy ireo mijanona manalam-pandeha eo amin'ny parkina ny score bazar kely no natezitra ireo mpitondra tikitiko par silence ka nampitokona azy ireo. Manana fahazon-dalana avy amin'ny kommune mijanona amin'ny toerana io anefa izy ireo saingy raha vao manalam-pandeha io dia alainy polisy ny taratasy ny tikitiko ka ampidirina ambalam-pamonjana ny tikitiko hoentin'izy ireo. Vola manomboka amin'ny 5000 ariary hatramin'ny 3000 ariary no alaina amin'izy ireo vao afaka miasa ireo tikitiko, nefa 700 ariary ny saran-dalan'izy ireo raha ny fitarainana nandritra ny fitokonana nataon'ireo mpitondra tikitiko par silence teto Tomasina androany. Ny antony vorina eto zany a tsy mivory andeha grevy hitako zavatra hafa zahay, fa hitako zahay fahamarinana makasika n'le asanay, safa zahay mamanao fahamarinana am'le asanay. Izahay mitondra olona efatra telo roa voasaka agnaty amin'ny vazaha gasy ankirihiry zao io, maro efa tikitiky maro be zay lasa lesy nandraigna papier reto zao misy fisy nizaraigna ny any manala olona vetivety zay eo amin'ny score akeo. Le client hoentinay mazava ho azy fa mijanona ao amin'ny score, tsy marina ohatra hoe halana ery amin'ny tantsaha izy, tsy maintsy ao amin'ny score angalanay azy vetivety. Mbola tsy tafala le olona efa misy polisy miditsy ao anatin'le tikitiky mampikotso anay ery amin'ny hôtel de polisy. Tsy possible hoe station nay kelikely io e andeha vorinay andeha hanalainay olona, tsy maintsy miparitaka zahay manala olona eny amin'ny sisin'ny score safa agny le tian'ny client hialagna. Zao olona avy aty zahay andeha hipita amin'ny gauche nay ery, tsy maintsy amin'ny droite zahay mijanona manala olona de mbô mitaraigna zahay droit de stationnement zahay mandoa marigna zany amin'ny papier nay ne zany zahay mpa manana papier complet, fa vo merda loatra zahay de mba mangataka zahay efa fandaminanareo am'le be indrindra zany mba halamigna le station nay fa tsy mety kely loatra le izy tsomby anay zahay mba mitady vola le forera telo aligna tsy marigna lafo loatra tsy voa efanay zahay madinika. Nilaza aratanteraka fivoriam-be ireo mpitondra tikitiko par silence rehetra eto Tomasina androany ka hoisy ny fanapa-kevitra ho raisin'izy ireo ny rapitso alarobe 20 jolay raha nambaran'ireo mpitondra tikitiko par silence izay ny tokony androany. Manatrika ny ALM na Africa Summit Leaders Briefing any Londra omaly 10 Jolay 2020 ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola raha matora Barny Rinarson Rindrasimbelo izay mariana fa nahazo ny amboara African Finance Minister of the Year. Nandray anjara fitenenana izy ary no hamafisiny fa manan-karena tokoa ireo firenena afrikanina. Ho an'ny Madagasikara manokana dia notsindriny fa mbola malalaka ny fampiasam-bola indrindra eo amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Ilaina arak'izany ny fiaraha-miasa sy ny fametrana tambazotra entina ampiroboroboana ny toekarena eo anivon'ny kontinanta afrikanina. Samy nanaiky ihany koa ny rehetra fa aty Afrika no avon'izao tontolo izao ary isan'ny antony lehibe nahatonga ny African Leadership Magazine na ny ALM izay manome lanja hatrany ireo mpitarika eto Afrika hikarakara vovonana tahaka izao any Angletera
ampivoarana ny kontinanta afrikana. Madagascar also offers great potential in terms of aquaculture. Our Big Island holds more than 115 million hectares of exclusive economic zone, 12 million hectares of continental shelf, for 4,800 kilometers of coastline and 250,000 of continental waters. As I mentioned earlier, we need to be more innovative, and being innovative also means harnessing new sources of energy. Each of us is aware that the global energy crisis has accelerated the need for renewable energy. And as I said, we will discuss more about it tomorrow, but for today, we all have to be convinced that African countries have a strategic role to play in the current global context. Ary verina eto an-tanindrazana kosa isika ankoatra ny mananjary dia tanana matetika andalovan'ny rivodoza ny tanana ny Toamasina. Misy fiatraikany amin'ny fiainan'ny vahoaka amin'ny ankapobeny ny loza voajanahary sy mila paikadiny fiatrehana izany mialohan'ny loza tonga ny jery ny fahefan'ny kommuna Toamasina voalohany miatrika ny loza voajanahary sy ny solotena ny orinasa iray any Washington miaraka amin'ny fonanan'ny banky iraisam-pirenena tsy vitan'ny kommuna Toamasina irery ny fiarovana ny talàna ka izao no natao dia ho fanamafisana ny paikady hoentina miatrika ny loza voajanahary rahantsika ny fanadihadiana. Matetika andalovan'ny loza voajanahary takan'ny rivodoza ny tananan'ny Toamasina. Mila paikady ny fitrehan'izany namelona aorian'ny loza. Tsy mahasahana ny paikady rehetra fa namiatrika izany raha ny kommunin'ny Toamasina voalohany irery. Nisy ny fijerena ny fahafahamanao ny kommunina namiatrika ny loza, ahafahana mametraka paikady hiarovana ny tananan'ny Toamasina sy ireo mponina manoloana izany. Tamatavy dia anisan'ireo tanàna lehibe anankiray miaraka manajary aty Madagasikara zany hojeren'zareo manokana hoe aiza ho aiza mahatela hoe lasivatra ny changement climatique sy ny cyclone zany tsika ty dia zay no antony di eto efa angamba fanteliny fanefany zareo nefa tonga teto fa reto moa hiraka hafa indray tonga eto reto a dia hijery an'izay zany a dia naseho teo ireo vokatry ny cyclone maromaro nandalo anisany batsiray. Jerena teo hoe atraiza moa zany fahefan'ny commune urbaine mitsy miahy an'ireo traboiny aiza ny fahafahan'ny commune urbaine manao ny isorohana an'ireny loza voajanahary ireny a toy ny kanala sy ny sisa dia hijery an'ireo toerana iva zany avy eto a mijery a dia anjaran'zareo mandrafitra ny paikady a sy fomba hafana manampy antsika vahoaka ny Tamatavy angamba zareo no anontaniana mivantana. Mila fiaraha-miasa ny fiarovana ny tanàna mandritra sy aorian'ny loza voajanahary hoy mben'ny tanànany Toamasina. Fiaraha-misalaha no antoko ny fahombiazana manoloana ny fiatrehana ny loza voajanahary ka antony nandraisan'ny kommunin'ny Toamasina voalohany ireo tompona andraikitra manampy amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary avy any Washingtona ireo. Amin'ny lafim-baovao hafa, sarotra ny fitadiavana andranasa ho an'ny tanora vao mahazo maripahaizana sy ireo mbola andalam-pamitana fianarana eto Madagasikara araka ny fanazavana. Zara raha tanora roa amin'ny folo manao fangatahana eny anivon'ny orinasa no misitraka andranasa mifanandrify amin'ny zavatra ilaina tafiditra ao anatin'ireo masivana takian'ireo orinasa mitadim-piasa nefa ny fananana traikefa voalohany izay lasa sakana ho an'ireo tanora. Mamitsiana Andriambola sy Omekarana Fizaona no mitrandraka izany vaovao izany. Mbola kavitsiny ireo orinasa manaiky mandray mpiasa manao andranasa na mpianatra manao andranasa eto Madagasikara mihoatra ny any velany raha ny fanazavana. Ho an'ireo oniversite na toeram-pifanana iraisam-pirenena efa tafiditra anatiny andraikitr'izy ireo no mifanaraka amin'ireo orinasa misy any an-toerana andray ireo mpianatra mila andranasa na mandray avy hatrany mihitsy ireo mpianatra rehefa mahavita fianarana. Raha ny eto Madagasikara, zara raha tanora roa amin'ny folo mitady andranasa no misitraka izany. Sarotra mihitsy ny fitadiavana andranasa ho an'ny tanora eto Madagasikara. L'apprentissage rentre aussi dans le cadre du développement des compétences. Donc ça, c'est la première raison. La deuxième raison, vous savez que nous fonctionnons ici sur des cadres stratégiques. Et les cadres stratégiques qui nous guident dans l'orientation de nos travaux, c'est d'abord ce que vous savez, bien, c'est le PPTD, le programme Pays pour le travail décent, qui avait été signé par le gouvernement.
dans sa stratégie numéro 1, dans sa priorité numéro 1, c'est la création d'emplois décents, notamment pour les jeunes, les femmes et les personnes en situation de handicap. Efa tafiditra anatin'ny masotsivana takian'ireo orinasa mpitady mpiasa ny fangatahana traikefa voalohany avy amin'ireo mpiasa ho raisina. Misy anefa ny fihetra-taona napetrak'ireo orinasa izay saika tanora vao mahavita fianarana no mahafeno izany amin'ny ankapobeny, ahafahana miady hevitra sy mampahafantatra ny mazava-dehibe ny tokony hanomezan'ireo tanora ny fahafahana manao an-dranasa sy fizarana traikefa amin'ireo orinasa, isy ny ady hevitra sy famelabelarana samihafa irana amin'ireo orinasa malagasy ho tanterana ny zoma efatra ambin'ny folo jolay sy sabotsy dimy ambin'ny folo jolay izao etsy amin'ny kianjan'ny Bary Mahamasina. Paikady izay hahafahana miantoka ny fampananana asan'ny tanora sy fametrahana asa miendrika eto Madagasikara hoy ny fandarana asan'ny firenena mikambana ny sahana ny asa na ny OIT. Vaovao amin'ny sehatry ny fampianarana maro amin'ireo mpiadina fanadinana bakalôria hanom-bolona miaritory mikofokofoka mianatra amin'izao enin'andro tsy hatongavany fotoam-panadinana izao ka tsy tokony manao izay intsony ireo mpiadina amin'izao akatoko ny fotoam-panadinana izao hoy ny mpitsabo mila mitandrina ihany koa manoloana ny vanim-potoana mangatsiaka izao ka tokony atao amin'ny antonony akanjo mba tsy hangatsiaka loatra na ihany koa fanadiso tafahoatra mila miezaka ny tsirairay ao an-tokantrano ka tsisy ny kidakidra anakorotana ny sainy ireo mpiadina fanazavan'ny docteur Fidy eo amin'ny fandraisam-peo ny Mika Randrimbolaza eo amin'ny sany Alfidy Rakotomanalina. Enin'andro sisa dia higadona ny fahenina ambin'ny folo ny volana jolay anomboan'ny adina ho an'ny fanadinana bakalôria telo amby roapolo sy roa arivo. Maro amin'ireo mpiadina ny fanadinana bakalôria no mbola miaritory mikofokofoka mianatra amin'izao enin'andro tsy hatongavan'ny fotoam-piadinana izao. Nambaran'ny mpitsabo fa mila ampitoromaso tsara izy ireo tsy hampidina ny tahan'ny kalsiom ao amin'ny vatana izy ireo hoy ny fanazavana. Ao anatin'ny vanim-potoana mangatsiaka ihany koa ny fanadinana ka mila atao mifandraika amin'izay ny fitafiana anaovana. Ilaina ihany koa ny filaminana ao an-tokantrano ka izahana ny tsisiny ny korotana sy ny gidragidra isiny ny fitonoin-tsaina eo amin'ireo mpiadina ho iatrany ny mpitsabo. Dia ny zava-dehibe aloha izany dia ny fampiany toromaso satria raha vao tsy ampy toromaso a dia reraka ny vatana, reraka ny saina, manjary mena ny fitadidiana, mena ny fakingan-tsaina. Faharoa tsy tokony manao fihezaka betsony koa ny mpianatra indraindray ohatra hoe efa fanadinana rapitso andro any mbola manao baolina, mbola manao finala ohatra izany a, dia tsy tokony manao fihezaka be. Ny fitafiana tokony ho amin'ny atonony amin'andro fanadinana io satria sady tsy tokony mafana, tsy tokony mangatsiaka fa tony tsara. Dia ny akanjo anatiny a indrindra tokony amin'ny kotona ny landihazo satria iny a somary mangatsiaka rehefa mafana ny andro sady mitroka anatsemboana rehefa mangatsiaka dia mamia fanana. Dia tsy tokony hisotro rano koa izany a rehefa mialohan'ny fanadinana satria iny manjary porotra mpanaovana fanadinana dia manjary mampihena ilay fifatohana. Dia tokony mandeha alohabe a rehefa amin'ny andro fanadinana mba tsy herikerika mety hoe fahatarana na amin'ny fitohana fifamevozana zary miteraka fitebitebena. Ilaina ny fanarahana ireo fitandremana ara-pahasalamana ireo ho an'ireo mpiadina ampilamina ny fihetrehana ny fanadinana hoy ny mpitsabo. Vao ny tsifandriam-pahalemana nitrangana fanafiana amin'ny tam-piadina tany amin'ny fokontany Soamalaza kommuna ambanivohitra Anjepy raim-pianakaviana iray no maty vokatra izany. Famonoana olona efa voahomana ity nitranga tany Soamalaza ity sera ny fanambaran'ireo mponina any an-toerana sy nisy entana nalain'ireo jiolahy akory tany amin'ilay fianakaviana maty. Raim-pianakaviana iray izay nisy nanafika ny alina nitrangany fanafiana io no voaroroy ho nanao izany migadra izy amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ny fianakaviana, nefa dia tsy tompon'antoka tamin'izany ity lehilahy ity ka no entina anafenina ny tena tompony andraikitra naniraka ireo jiolahy valo hamono ilay raim-pianakaviana no namandriana azy. Lanto santatra anatin'ny iriana sy Eric Hanefson. Laina fa ity zavatra ity a commenté moa na ko préparé no itenenako azy, zany hoe efa nomanina mihitsy ty raharaha ty, zany hoe ato amin'ity rakotsonina ny vatany izy raha velo ary somarita ato amin'ity rakotsonina ity tsika no miditra dia io rakotsonina io a no entina makany amin'ny pastera zay ho hitantsika moa makasika amin'ny pastera. Lehilahy iray mpianakaviana antsoina hoe Rakotoso no voaroroy tompony andraikitra tamin'izany vonolona izany, laza nefa ny fianakaviany fa tsy meloko ity lehilahy voampangy ity fa faniendrika endrehany efa nomanin'ireo tena mpamono olona izany. Tsy nitory an'i Rakotoso raha teo ny fianakaviany maty
Olona telo hafa mihitsy tsy ny nanoahin'ny fianakaviany lehilahy maty nisy namono sy ny fianakaviany ity lehilahy voampangy ity ho tompona andraikitra amin'izany. Mitory ireo olona iny ireo ny fianakavian'ny maty sy ny fianakavian'ny rakotoson saingy ariraarira ny fitsarana izany raha ny fanazavana. Tsy nisy zavatra sarobidy nalain'ireo jiolahy akory tao an-tranon'ilay tompokilahy nisy namono. Ny alina nisian'ny fanafiana ihany dia tonga tao an-tranon'ny rakotoson ilay lehilahy voaroroy tomponantoka ireo jiolahy valilahy izay iraka namona ny tompokilarana ivoarison. Nandritra ny tapabolana efa ndao feno roa volana efa ndao feno ray volana ohatrany tsisy zavatra mihetsika fa isaky ny manontany an commandant dia mahita excuse foana izy, isaky ny manontany aho dia mahita excuse foana izy. Dia farany moa zany zay tsy nanontany tsony fa ny antony tsy nanontanianay dia zao hoe nandray procédure vaovao indray zany zay ny hoe nanao fitoriana nanao doléance vaovao zay a nakany amin'ny gendarmeria pirenena. Zany hoe zay zany mahita hoe le natsona tsy mety avy tsy zay ny marina fa hoe aleo aloha izy fotoana andaminany reto zay ataony rehetrarehetra anarina dian'io mba tsy hipetraka am'izay ilana azy io resaka ady sy fitoriana io. Tsy misy zavatra nalain'ireo jiolahy tany an-tranon'ny pastera nefa nambanana an'izy ireo basy ary nasain'izy ireo nakavary ray kilao tao an-tranon'ilay pastera rakotoson izay noentina ho atao fandrika hampangana azy atioriana hoy ny fanazavana. Miakatra fitsarana raha mpitso moa itira raha ity. Miantso ireo tompona anakitreo anivon'ny fitsarana hijery amin'ny rariny sy nihitsiny amin'izao raharaha izao moa ny fianaka fa manana vahiny izay eto amin'ny sampany fampalambavao ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao dia tsy iza akory fa ramatoa taleny serasera eo anivon'ny orinasa Ambatovi ramatoa Vony Ramahaleo. Miarava tompoko. Miarabanao namana fitiavana sy Romi ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny televiziona TV Plus Madagasikara manerana ny firenentsika. Efa hitantsika vohizina teny amin'ny fampalalamba vao samihafa moa fa misy ny varavarana misokatra izay karakarain'ny orinasa Ambatovia eny amin'ny garan'ny soarano finanoloka omaly hatramin'ny sabotsy izay azonao lazalazaina tokoa ve inona tokoa moa ity varavarana misokatra ity sy ny antony hanatanterana izany? Ia eny tokoa nanomboka omaly ny varavarana misokatra mahakasika ny Ambatovia eo amin'ny garan'ny soarano. Ity varavarana misokatra ity moa dia marina fa efa fanaonay ao Ambatovia ihany fa saingy noho ny valanaretana COVID izay niseho teto amin'ny firenena dia tsy afaka nanatanteraka an'izany nandritra ny taona maro vitsivitsy. Ankehitriny izany dia misokatra indray ny varavarana misokatra ampahafantarana ny olona eto Antananarivo, ny mponina Antananarivo indrindraindrindra mahakasika ny orinasa Ambatovia izay tsara ho fantatra fa mpitrandraka nikel sy kobalta ary anisan'ny orinasa indostria goavana indrindra eto Madagasikara. Izavy ny afaka mety hoe mitsidika an'izay a ary inona ihany koa ny tombony mety ho azon'ny olona rehefa avy mitsidika an'izay varavarana misokatra izay ao Ambatovia? Ny varavarana misokatra izay karakarainay ao amin'ny garan'ny soarano dia natokana ho an'ny daholobe, tsy misy vidim-pidirana fa ny olona rehetra, ny olom-pirenena rehetra, na mpianatra, na mpiasa, na olon-tsotra, na renim-pianakaviana, na izay rehetra liana ka te hahafantatra izany hoe Ambatovia izany a dia raisinay an-Tananjoa. Raha ohatra tonga ao amin'ny varavarana misokatra io a dia ampisehoanay ao avokoa ny makasika ny hoe inona izany atao hoe fitrandrahana nikel sy kobalt izany. Mbola betsaka manko ny olona tsy mahalala ohatra hoe ny nikel sy kobalt dia atao inona izay efa amin'izao fotoana izao dia malaza tokoa amin'ny ilay antsoina hoe famokarana angovo madio. Dia izay no zavabaovao ohatra hoe mbola tsy fantatry ny olona dia tsara ihany mba mijery. Ankoatran'izay ihany koa ampiratiana eo avokoa ny ireo andraikitra eo amin'ny sehatra sosialy izay raisin'ny orinasa eny anivon'ny fiarahamonina izay mandray anay eny. Eo ihany koa ny fandaharanasa mahakasika ny tontolo iainana satria ny tontolo iainana dia zava-dehibe tokoa amina fitrandrahana tahaka ny ataonay ao Ambatovia.
de o anjota nura injinja injinja, mis tehnician am sa anani fanjaisa na piasa oa, izay mampirantia ireo karazana tolotras izay misy amin'izao fotoana izao amin'ny orinasa Ambatovia ary raha ohatra hoe liana amin'izay tolotras izay dia afaka makao ihany koa misy ihany koa ny fandraisana ny antota taratasy na ny hoe ny CV izany ho an'izay olona liana amina karazana tolotras misy tompona andraikitra ihany koa misahana ny hoe mampafantatra ny olona hoe raha ohatra ianao ka te ho fournisseur ohatra izany hoe mpamatsy entana na service ao Ambatovia dia misokatra koa ny teknisiana manazava hoe inona ny sehatra tokony ataonao a, inona ny antota taratasy tokony vonoinao a raha ohatra ka te hanao an'izay. Dia tahakitahakan'izay amin'ny ambangovango ny zavatra hitan'ny olona ao. Izany hoe tombo lehibe ho an'ny olona makany tsy vitany hoe fampafantarana fotsiny ihany fa eo ihany koa ny fisian'izay tolotrasa izay. Ndao ary hoeto ny ataontsika hoe ny fanentanana ho an'ny ampijerentsika mba ho avy a na ny tanora na ny ankizy na ny lehibe mba hahafantatra n'izany orinasa Ambatovizany. Ia, dia manentana antsika rehetra mba ho tonga ao amin'ny garan'ny Sorano a, misokatra ny varavarana manomboka amin'ny sivoka hatramin'ny dimy, dia somary adiniko kely teo fa ankoatra an'izay rehetra efa nitanosaiko teo dia zavatra tena mahaliana ny olona ihany koa ny hoe inona ny entin'izany orinasa ngeza be izany a, eo amin'ny sehatry ny toekarena ny karazana tolotrasa ve dia sa ankoatra n'inona inona koa hoe ny vola hoentina eo amin'ny kitapom-bolam-panjakana izay mahaliana dia mahaliana ny olona tokoa dia tongava fa voninandray anareo izay ao Ambatovia ankoatra ny fanazavana misy karazana lalao kely ihany koa ataonay ao mba hitondran'ny mpitsidika fahatsiarovana ary misy karazana ohatrany hoe visite virtuelle ihany koa izany hoe ho anareo izay tsy mbola tany Ambatovia dia manolotra visite virtuelle izahay ao izany hoe tsy mila mandehany ianao raha makao amin'ny gara fotsiny dia efa misy fitaovanao azonao hijerena hoe ohatrany ahoana izany ozinina Ambatovia izany dia miandry antsika rehetra izany izahay ekipa ao amin'ny Ambatovia. Misaotra tompoko. Dia mankasitraka indrindra raha ny vahiny tato anatin'ny fampahalalam-baovao ny Teleplus Madagasikara. Ia, misaotra anareo. Anontsika ny fampahalalam-baovao toy ny mahazatra ny sopavenira dia mitsinjo ireo ray aman-dreny mpianatra amin'ireo fitaovam-pianarana manoloana ny krizy eran-tany sy ny fiakaran'ny vidin'entana mora ny vidin'ny fitaovam-pianarana. Ao amin'ny sopavenira raha mita amin'ny hafa tsy miakabidy mihitsy ny sopavenira ho fisinjovana ny ray aman-dreny mpianatra. Rahantsika ny andindiny izay vaovao izay. Toy ny fanao mahazatra ny Shop Avenir dia mitsinjy ireo ray aman-drenin'ny mpianatra manao varoboba fitaovam-pianarana toy ny kahie, stylo, cartable sy ny sisa. Manoloana ny fiakaran'ny vidin'entana sy ny krizy eran-tany, ny Shop Avenir dia mitazona ny vidin'entany ary tsy mampiakatra izany. Tena mivarotra mora ny Shop Avenir raha mita amin'ny hafa sady feno siampy ny fitaovana. Izay eto amin'ny Shop Avenir dia manao promotion ho fitsinjovana ny ireo ray aman-drenin'ny mpianatra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Ahitanareo toy ny kahie, ny cartable, ny stylo maro samihafa izay maro afaka hisafidianana. Eo ihany koa ny tombony lehibe rehefa manjifa entana ato amin'ny Shop Avenir ianareo satria tsy mila mivezivezy ianareo ray aman-dreny fa hitanareo ato avokoa rehefa mahakasika ny fitaovam-pianarana. Tsy miova ihany ny vidin'entana izany ho fitsinjovana ho anareo ray aman-drenin'ny mpianatra dia tsy novainay toy ny taondasa ihany ny vidin'entana izay hitanareo ato amin'ny Shop Avenir. Eo ihany koa mitovy ny vidin'ny detail ny afaka mividy detail ianareo ary afaka maka prix de gros ihany koa ianareo rehefa tonga ato aminay. Tsy mila mivezivezy fa toerana roa no misy ny Shop Avenir. Ahitanany Shop Avenir Anosibe, manoloana ny assurance mama Anosibe sy ny Shop Avenir Imeritsetosika eo amin'ny tournant alohan'ny Axis Bank Imeritsetosika. Araroto fa ny valala tsy indromandry ambavahady. Shop Avenir Anosibe 034 21 217 21. Shop Avenir Imeritsetosika 034 52 933 55. Zao kosa ho arahantsika ny voambolana. Ity indray ny voambolana ianarana sy fankazarana no mampiasa azy. Mikoa, ny hoe mikoa dia voambolana mitovy hevitra amin'ny hoe menjera, mikorosy eo an-toerana, na hoe miletsy, na miotsaka. Amin'ny fiteny frantsay ny malaza azy dia hoe ceboulet,
s'écrouler, na koue tomber par pont ou par plaque. Vombolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Jereo fa mikoa ny lalotra ka tokony hosoloana. Tandremo ho matianina no alaina manamboatra izany mba haharitra ny asa. Hitantsika ihany koa io vombolana io ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Tany Torkia, ny koa avokoa ny trano sy ny fotodrafitrasa vokatra ilay horohorontany matsiravina. Rehefa izay ary ny fantatsiaka dia azontsika malagasy ampiasaina ny mizatra mampiasa ity vombolana hoe mikoa ity. Amin'ny fotoana tokony hitenenana azy amin'ny andavanandro rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mafehy azy. TV Plus Madagasikara. Atolotra anao indray ny eoara hoe amin'ny tian-drano ity. CC crée et fabrique sur mesure toute menuiserie en mélamine et des rideaux personnalisés à prix d'usine. Vous accueille dans son showroom à Ndoutapenak. FCC, l'idée de vos rêves. Si ni ti fo ni mpivarotra mazatra anao ni vo shampoing amin'ny endriny vaovao efa misy koa zao ni vo shampoing vo kaskarité akoatra ny papay efa mazatra anao. Salut ve vo shampoing. Si ni non mais ça m'a tapé fali miaraka amin'ny vokatra be otrikaina tokony hatsoa. Tsatsina sara manitra iaby lay e. Si ni mampiasa savony charbon manala ny otrika aretina rehetra, manadio ny hoditrao, mampahisy manatsara biky. Savony charbon mety ho any rehetra. Si ni bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Orichka Box 3 Antananarivo ambany pharmacie Pergola. Si ni vaovao be, vaolinina poudre lavande sady manitra no mandroatra tsara nefa tsy manimba tanana. Mbola eo foana ilay vaolinina mahazatra antsika, vokatra vita malagasy. Si ni Orange manolotra ho anao. Moteur action. Inona zany anao? Nenato avy ty poisson zareo ty. Tsara zao ty poisson ty an. Ohatra ny ambara efatra atao fony. Poisson par-ci eky. Eky rotro sy tio. Tsara. Nena angamba nataoko an'ity mission spécial home cooking ty ka. Aile any zareo atao. Krefa aty an. Leda, lerety tena tsika tokony ty safy tanany aza. Hey, nataonao tsy plaisir grâce à azafady ô. Sistema na casa mesmo, só uma coisa, né? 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 Só uma coisa,
Conchilina. Să mai duc eu. Conchilina, facă. Să mai duc eu. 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 Kana liu yang yang aroi ra da biar mereka tengah cuma yang kena sapa dah macam apa si pas amian atau apa sih dah si cuy tu nak cuy yang mana kan ini ok saya pas amian jadi sekarang sambung kamu as you mean and say is anyaf atau ya panici tenis coupe dans la boîte Favavao vorai izao alina izao dia manonona ny resaka maro na ely sy ny efitra rehetra navoaka ny olona dia isy ny resaka toy ny filoham-pirenena andro azo elina amin'ny alahady ho avy izao arahantsika ny adiny izay vao izay miaraba tsika rehetrarehetra eniko daholy ny teny sy ny efitra rehetra izay nahely ary eniko ihany koa ny resaka rehetrarehetra izay navoaka mamea fotoana anareo rehetra vahoaka malagasy tsy vakivolo amin'ny alahady ho avy izao ny marina tsy mba maty an ary masina ny tanindrazana izay ny koa no toko manakatona ny fampanambaovao amin'ny anjarako amin'ity alina ity fa fitiavana adoni kosa hitondra ny songadina makasika ny tontolo ny fanatanjahanteny veloma tompoko Ny tontolo ny fanatanjahantena raha marimarina kokoa dia ny fiatrehan'i Madagasikara ny lalaon'ny nosy ny songadinantsika amin'n'ity androany ity tonga androany eto Antananarivo ireo mpanazatra matianina avy any Shina izay nafara ny fitondram-panjakana manokana hanofana ireo efatra hifaninana ao anatin'ny lalaon'ny nosy eto amintsika ny volana aogositra ho avy izao ho nanambarany koa ny minisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena fa mariky ny firosoana trany ao anatin'ny fahavononan'ny Madagasikara azo vokatra tsara ny fiaramiasa mivahiny tahaka izao ary porofo mivaingana ihany koa fa tsy ataon'ny fanjakana ambanyzavatra ny fikarakarana ny mpilalao sy ny fodravitrasa andraisina izany lalaon'ny nosy andihan'ny faraikambinyfolo izany ary tsy maintsy vita alohan'ny fanombohan'ity fifaninana ity avokoa izany rehetra izanytiaravatry Ny gadona teto Madagasikara androany ireo mpanazatra matianina avy any Shina nafara fitondram-panjakana manokana sy tafiditra amin'ny fiaraha-miasa raha teknika eo amin'ny firenena ny sinosy malagasy taranja misa efatra no hisitraka izany fiofanana izany toy ny taranja tennis de table alterofili atletisma ary badminton tafiditra ao anatiny ny fanomanin'ireo atleta malagasy hiatrika lalaon'ny nosy izay ho tanterahana fahatelo aogositra hatramin'ny 3 septambra 2020 izao izany ary tanjona apetraka ao anatin'ny lalaon'ny nosy ihany koa ny ahazahoana vokatra tsara ka anton'izao fiaraha-miasa izao hoy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena nambarany hatrany ihany koa fa tsy andrela fa efa hiditra ao anatin'ny fampivondrona ireo atleta rehetra hiatrika lalaon'ny nosy ny ministera mikasika ny tanjona moa aloha ny diso mazava ho azy fa ny tanjona antsika nge dia andrese tsika sady aty amin'ny tanindrazana tsika zany a ny tanjona hoe hotratrary ny atleta malagasy dia ny fandresena ny hoe tsika ny anana ny medaly maro anisy indrindra dia nohon'izay antony izay a betsaka ny fikarakarana efa natao misy moa ny atleta malagasy efa nandeha tany ivelany kanefa misy ihany koa ny atleta tsy maintsy jerena ny préparationy a dia izay no fiaraha-miasa napetraka miaraka amin'ny ambassade de Chine miaraka amin'ny andriamatoa chargé d'affaires dia ireto atleta reto moa izany a ampiofana ny atleta malagasy ireto mpanazatra ireto efa hatramin'ny ela izahay no nifampiresaka amin'ireo président de fédération ary tamin'ny herinandro lasa teo moa dia nyona matetitetika mihitsy andaminana ny stage de regroupement rehetrarehetra tsy andriandry izahay satria mandroso ny fotoana ary ny atleta hitantsika koa na dia efa nanao préparation ary samy nanao regroupement tany aminy any a dia izao a ny regroupement iarahana miaraka amin'ny ministère en jeunesse et sport amin'ny jeu des îles tamin'ny 2007 nisy mpikarakara no nitantarana nyity zavatra ity hoe izay ho zisy tamin'ny
andro nanomboan'ny ovan'ny jeu des îles ny sokafan'ny jeu des îles zay mbola tsy nahavita ny infrastructure sy ny mise en norme rehetra zany efa miteny aminao fa alohan'ny sokafan'ny cérémonie d'ouverture en jeu des îles dia ho vita tanteraka ny infrastructure rehetrarehetra zay tokony ho amboarina efa hatramin'ny ela no nisy ny fiaramiasa teo amin'ny Chine sy Madagasikara teo amin'ny seritry ny fanajahantena ka zava-dehibe azy ireo nitondra antraika efa nireompanazatra matianina nofa nyreo atleta malagasy donc comme vous le savez que la Chine a une bonne relation avec Madagascar on a la coopération presque dans tous les domaines particulier dans le domaine de sport donc par exemple les échanges des personnels entraînement des athlètes assistance de dons des matériels donc je pense que c'est une continuation donc c'est le nouveau cas. C'est un plaisir pour nous. Nosindrin'ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena ihany koa fa tsy maintsy ho fitahina mialohan'ny fanombohana amin'ny fomba ofisialina alohan'ny nosy izay atao eto Madagasikara avokoa ireo foto-drafitrasa maro samihafa andraisana izany lalao izany. Ary nisongadiny ihany koa ny manakatsona ny fiarahako amintsika tsirairay tany an-tokantrano any mamefitananao manaraka indreny tena kivelona tompoko.